Fanantenana. Eka. Eoa. Fanantenana. Halatsaka ho aminareo izay tena mitady ny fahazavana. Filamatra ao anaty osy ilay mihosihosy mitsingidina 400 taona angara ngidina sady maty miandry amin'ny zaridina mbola isedrantsika mangoly na hoantsika namboarina mora laviny devoly ny tena motika mpoty ka sady te hamafy ny te hioty mendrandra fameza toko satria ifampitsako amin'ireo mpiara-belona zatra misolo mahatsiaro telo sigany amin'ireo foko 18 nefa tsy nitarazoka tanan-dibo tsy sazoka tety planety zara raha misy fitia tsisy 50-50 tany mahasolafaka mety ho latsaka vitsy mpanohana de vitsy koa nipataka banjina ny hoavy atahiny efa mangovitra farany atolotra etsainao saingy ny voloko mila iongotra mitady ho tsofiny rivotra sady indray ty fanantenana efa ambivitra soa ihany safanisa le andro dimy azo ateherana manan-kery ombam-panahy tsy laitra ferana tsy mandalo de miserana fa manaikitra mandalo de miraikitra mba hitoetra anaty fo tsetsetra. Aleo aloha andeha le tomany, andeha le tomany, fa mbola ho avy ihany le mamy fanantenany toetra mandrakizay, mandrakizay tory. Amen, amen. Na tonga tsy nantsona ny hafatra atao hoe inspiraka nafangaro ny zava-misy ny tanaty nameny le tena santimaka tompo maso napetaka tamin'le atao hoe porofo tonga nofo tô endrika miondrika tanatin'le nofy de miezaky nitsoka faingo fô enjiky le baraingo vo raha faly lalatsa maro vava tonga sento le faingo miantona fofonaina ny sasany namoy ny aina orana alahelo any velona raha ny vrai saika tsy telina nifondra taim'ilay nofo hoe zany fofony zany horofy osy blazy aza mifikitra amin'io alahy lesy raha ohatra farofy mifikitra ihany nefa fa hoe niezaka nahazo manam-pinoana onaona nefa ny fiainana vao mihetsika lahy de miletika matetika voatetika voazarazara hatramin'le tena fanahy manamafy ny sasany hoe mbola ho avy any velemana zay vita de vita zao no matsatso no avy mangidy samy misafidy isatoko ny anenjika sany anefa didy ka rotsaka ho an'izay kila zay mitady ny fahazavana fanantenana, fanantenana, fanantenana fa ny hafatra napetra ny farany dahaopy ny anarany andimby anazy hatramin'ireo kila zanaka maparany. Aleo aloha andeha le tomany, andeha le tomany, fa mbola ho avy ihany le mamy fanantenany toetra mandrakizay, mandrakizay tory. Amen, amen. Aleo aloha andeha le tomany, andeha le tomany, fa mbola ho avy ihany le mamy fanantenany toetra mandrakizay, mandrakizay tory. Amen, amen. Io loza indraindray nateraky ny tsy fahombiazana mila moy fo mihitsy raha sendra ny fofotra nefa tsy tazana hoe hiboridana tsy ampikina feny amin'ny avo indrindra ny lokona nefa kolody any koatra indray tohizana fiainana mesarotra raha manala finanitra miakatra misy tsy mazaka de mandatsaky nefa lavitry ny matonga lavatra tano lampany manjo izy tsy mahita mangirana lalana feno saparana sahirana tsy mahita izay hidirana ka zao azakivy fa samy manana anjara atodiny mitsapatsapa tsy milaingitsaingitra fa raha tsy taina atodiny asendra tay sanatsita ndevina sotro be asendra toty mitoly fiainana mbola mitohy ny finoana tsy very fa efa nalatsaka ho amin'ny be sy ny maro ka mba samy mandraiky ny hafa tsirairay samy manana anjara de fanantenana ho an'olona ny olona ho amin'ny fanantenana fanantenana latsaka ho an'izay mitady fahazavana. Aleo aloha andeha le tomany, andeha le tomany, fa mbola ho avy ihany le mamy fanantenany toetra mandrakizay, mandrakizay tory. Amen, amen. Aleo aloha andeha le tomany, andeha le tomany, fa mbola ho avy ihany le mamy fanantenany toetra mandrakizay, mandrakizay tory. Amen, amen. Taopa sy ny fanantenana ho anio samy sy ny marivany ho anio tsy petrapetra-potsiny zay ho anio tsy ho adino mandrakizay zay ho anio tsy amela mahazo zahay ho anio satria fanantenana, satria fanantenana.